Ry mpijery ajaina tafiaraka indraisika amizao takariva izao ao anatin'izao vaovao ny fahita lavitra matv izao ko manatitra ny arahaba ho antsika rehetra indray izay eto amin'ny fahita lavitra. Ampitiavana ihany koa no anasananao ary anaraka indray ny fampalalam-baovaontsika amin'ity takariva ity makasika indrindra ny korotana izay misy any Fianarantsoa dia isantarantsika ary ny fotoana amizao takariva izao. Nitoy androany ny korotana tany Fianarantsoa tany raha ny fanazavana sy ny vaovao izay voaray avy any an-toerana. Ary raha ny fanazavana hatrany dia ny amafy tokoa izany korotana any an-toerana izany. Deo jerentsika avy hatrany ary ny fanadihadiana. Nitoy androany ny korotana tao Fianarantsoa raha ny vaovao voaray avy any an-toerana dia fifanenjehany teo amin'ny sambo sivily fomba ny fietsiketsehana sy mpanohitra ny fietsiketsehana noho ny tranga nanomboka omaly ary nitoy androany sabotsy 9 aogositra. Andaniny ireo antsoina hoe zanaboay izay mpiaradia amin'ny Petra Kotiniaina. Ankilany ireo antsoina hoe zanakala izay miaradia amin'ny mpanohitry ny etsika saika ataon'ny kandida ben'ny tanàna natolotry ny tambatra. Fifanenjehana izay naharatran'olona saingy mbola tsy misy ny isa ofisialy nivoaka momba izay. Voatohitohina ihany koa ny asa fanaovan-gazety ao Fianarantsoa. Tany amin'ny manodidina ny 3 ora maraina nisy niditra ankeriny ny toerana misy ny viva ao Fianarantsoa. Vokany fitaovana maro no potika ary very. Raha ny vaovao voaray dia olona ny saritava no niditra tao amin'ny orinasa tserasera ity. Nilaza ny mpitandro filaminana fa tsy olona avy amin'izy ireo no tao amin'ny viva Fianarantsoa ary misy ny olona karohan'izy ireo amin'izao fotoan'izao tao aorian'ny zavantrangany maraina teo. Namafisina ny fitandronan'ny filaminana ao an-drenivohitry Fianarantsoa androany. Nisy ny mpitandro filaminana avy eto Antananarivo nalefa any an-toerana. Mikasika ny mpitarika politika ao Fianarantsoa, raha ny fantatra dia nahazo fandrahonana avy amin'ny olo tsy fantatra ny kandidan'ny Mapar Christine Razanamahasoa ary tsy hita ny kandidan'ny tambatra Petra Kotiniaina. Ity farany izay voasazy famonjana iray taona sazy miatra araka ny didina avoaka ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Fianarantsoa ny fiandohan'ity herinandro ity. Saingy nampiakatra ny raharaha tenany ary mbola miato aloha ny fampiarana udidina avoaka ny fitsarana tao Fianarantsoa io. Raha tsy aivina ny zavantranga tao Fianarantsoa omaly zoma 7 aogositra nandamoaka ny fikasana anao fidinana an-dalambe nokasain'ny filohan'ny tambatra Petra Kotiniaina sy ny vondrona Mapar natao tany Fianarantsoa omaly. Tomefy mpitandro filaminana vao maraina ny toerana tao amin'ny kianjan'ny Magro ao Pasambaza. Samy tsy tazana teny amin'ny kianja famorim-bahoaka na inga Petra Kotiniaina na Razanamahasoa Christine. Olona roa no fantatra fa voasambotra ka mpiambina ny Petra Kotiniaina ny iray amin'izy ireo.